Tena ao amin'i Kristy irery ihany no ahitanao fiadanana. Tena nisy fotoana aho na nandeha izany an, nitady mihitsy aho hoe ohatran'ny stagne izany ny fiainako e. Hoy izaho hoe aiza ihany ny hafaran'ity fiainako ity, nanana doute aho. Tena ohatran'i Petera variana nijery ny fisavorovoroan'ny ranomasina dia nisy doute tao amiko hoe hoe tena hoe tena point final zany ny fiainako e, hoe tsisy fiainana hafa intsony. Androany an, tamin'ny toritenin'i Pasitera teo an, Tena velona anay tao anatiko hoe ny identité-ako hoe iza amin'Andriamanitra. Iza aho? Mbola afaka mitohy ny tantaram-piainako ato. Raisiko indray e ny fanantenako aho, velona ny fanantenako androany aho fa mbola afaka mandresy aho. Tsy fahazavana ho an'ny ankohonako fotsiny aho, tsy fahazahoana ny fiarahamonina fa fahazavana ho an'izao tontolo izao. Dikan'izany mandresy aho izany. Mbola afaka mitohy ny tantaram-piainako. Shout amen, somebody. Pastor, so much has happened in this place. So much has happened in this place.